Manomboka tany miraky amby folo sasany atoandro ny fanompoko vavahana fanaovam-beloma ny nofo mangatsika ny pastera Andriamanjato Richard natao teto amin'ny fiangonana FGKM fitandremana Ambohitately fitompivavahana natrehany ireo oro-panjakana maro notarihy ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina nahitana ny premier ministra leben'ny gouvernementa Jean-Omer Belizik sy ireo mpikambana maro ao anatin'izany gouvernementa izany ny avy eo amin'ny foibe FGKM ny mpikambana tao amin'ny seta i monseigneur Odon Marie Arsène Razanakolona sy ireo olo manakaja maro sivily sy miaramila teo ihany ko ny fianakaviany ny paster Andriamanjato Richard sy ny fiangonana ny mpitandrina rakotona valina Maoly no nitarika ny fitompivavahana izay nompana betsaka tamin'ny fahatsiarovana ny asa aman'andraikitry ny pastera folo fahaveriny teo anivon'izany fiangonana Ambohitately izany sy ny fiangonana FGKM mairay manontolo mihitsy teto Madagasikara ny mpitandrina mpanampy eo amin'ny foibe FGKM kosa ny pastera Zarazaka Jean-Louis no mitondra ny toriteny izay nompana betsaka teo amin'ny teniny soratra masina nalaina tao amin'ny bokyny Daniela toko faharoambin'ny folo ny andininy voalokatra amin'ny fahatelo ary izay endry dia amirapiratra toy ny famirapiratra ny lanitra ary izay mamerina ny maro ho amin'ny fahamarinana kosa dia ho tahaky ny kintana mandrakizay dori nosoritany no fa mila fanetrehtena sy fahamarinana izany asany mpitandrina izany ary hitasoritra izany tamin'ny tantaram-piainan'ny pastera Andriamanjato Richard fony izy nanao izany andraikitra izany fa isany nanamarika izay fitondratenany pastera izay ihany ko ny fijoroana vavolombelona nataon'ireo taranany ny zanany ary ny zafikeliny fiangonana izany nahafantarana azy na tany ivelany tao anatin'ny seta na teo anivon'ny firenena izay andraikitra maro nonosahaniny raha tsy laza fotsiny ny mafilohan'ny antenimeram-pirenena azy tamin'ny fotoanandrony ny mahampikambana azy tao anatin'ny filankevitra ambonin'ny revolisiona na nahabe ny tanana azy nandritry ny 800 taona teto Antananarivo maroboninahitra 400 no natolotra any pastera Andriamanjato Richard fahaveliny toy ny grand croix de deuxième classe ny grand croix de Liberia ary ireo docteur honoris causa azony feny veromanga ny firenena saingy ny tantara kosa tsy mba fanadina naharitra 28 taona no niainany pastera Andriamanjato Richard teto an-tany naharitra 2.5 kosa ny fitompivavahana natao teto amin'ny FGKM fitandremana Ambohitately fantatra moa fa eny amin'ny fasandrazany eny andranon'andriana Ambohitatrimo no nanasitrihana ny razana